fandaharana iray vatsy iray aina. Fandaharana iray vatsy iray aina. Iarahanao amin'ny mpanompon'Andriamanitra Herliva Razafy Manantsoa. Isaky ny zoma amin'ny 4 ora sy fahefany ka hatramin'ny 5 ora sy fahefany eto amin'ny radio Vaovao Mahasoa. Miaraka indray amin'ny Herliva Razafy Manantsoa ianao anaty ilay fandarana iray vatsy iray aina izay arahanao eto amin'ny radio Vaovao Mahasoa amin'ny ora tahaka an'izao. Dia faly miarabanao mianaran'ny tompo, tafahoana indray isika afaka mifampidinika anatin'ity fandarana ity. Dia ny fiadanan'ny tompo anie eo aminao sy amin'ny ankonanao manaraka hatrany ny fandarana iray vatsy iray aina. Andeha ifampiarabantsika dia hadidirantsika amin'ny loha hevitra eny dia hivavaka isika ary anaraka iray hatrany aorinan'izay iarahantsika amin'ny antoko-pihira feon'Andriamazoto ampaherezonao. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra rainay, misaotranao indrindra izay ny amin'ny fitiavanao. Ianao ilay tianay ary na dia mpanota azy izahay na dia manao izay mampalahelo anao hatrany ary izahay dia tianao izahay ary tianao hiverina eo aminao hatrany rehefa manao ny fahadalanay. Misaotra betsaka Andriamanitra fa na dia tsy mendrika izay dia ianao tianay ary tsy sitrakai koa ny toetra anatin'ny fahadalana sy ny fahotana. Fa misaotranao izahay mbola miantso anay ary tsy manontolo fo aminay fa mpamindra fo ianao ankehitriny izay tompo. Amin'ity fandarana ity indray dia hijery izay hanatsarana hatrany any amin'ny fiainan'ny mpivady. Matoky ianao izahay fa hiaraka aminay ianao, hanolotsanay ianao fanamasina ahafahanay mahatakatra ny amin'ny sitraponao. Dia mitena aminay Andriamanitra fa miheno anao izahay amin'ny anaran'i Jekovy tompo tianay. Amen. Hira iray avy hatrany fampiarabantsika sady ampaherezana antsika eo anatin'izany fiainana mpivady izay rehetra manana olana izany ampaherezonao antoko-pihira feon'Andriamazoto. Lumi atiku
manahoana tokoa moa zany ho an'ireny le vehivavy na lehilahy mampirafy reny mamintsakitsaka mamitaka ny vadiny fahatanorana ohatrany hoe ilay olona izay hiarany foana no ohatrany voaresaka sy voateny any amin'izay hoe tokony ataony de lasa tafaeritreritra mihitsy ary tsika zany manao tsokevitra manao hoe tsy ohatrany mamevahana mamporisika an'lay olona zay efa manitsakitsaka sy mampirafy ve ny hevitra tahaka an'ireny zany tsy tena marina loatra le fanamariana fa ny ataontsika mantsy de ny hoe ianao zany zao eo anatin'izay hoe afaka tonga saina afaka manitsy tena afaka manao zay azo atao zany hitarihana an'ilay vady ho amin'ny verina amin'ny tompo de zay no nezahantsika no jerena atao anatin'le izy amin'izay antsika de afaka hijery hoe ahoana kosa no tokony mba ahafahana mitarika manampy an'ireny olona reny hiverina amin'ny fitiavana voalohany hiverina amin'Andriamanitra ao anatin'izay hoe fahadalana fahadisondalana izay nisorana izay ny Malaky toko faharoa moa zany 5:10 de manambara tahaka an'izao hoe aoka tsisy hamitaka ny vadiny fahatanorany aoka tsisy hamitaka ny vadiny fahatanorany Andriamanitra no nanao ny fanambadiana ary hatrany amin'ny fahariana de notsofin'Andriamanitra rano zany fanambadiana zany notsofin'Andriamanitra rano ny olona tena hoe zay mihitsy ny planin'Andriamanitra hoe mba anambadian'ny olona zany de jerevantsika ny marika toko 10 marika toko 10 manomboka amin'ny 5 hatramin'ny 7 so mivaka antemy anaran'ny tompo fa hoy Jesosy taminy ny amafy ny fonareo no nanoratana izany didy zany ho anareo fa hatramin'ny fomba vao nanaovana izao tontolo zao dia lahy sy vavy no nanaovana ny olona io zany de Genesis toko 1:7 zay ary noho izany ny lehilahy dia andao ny rainy sy ny reniny ka hikambana amin'ny vadiny ary ho nofo ray ihany izy roa ka dia tsy ho roa intsony izy fa ho nofo iray ihany koa izay nakamban'Andriamanitra dia aoka tsy ampisarahan'olona zany efa planin'Andriamanitra ny amin'ny fanambadiana sitrak'Andriamanitra mihitsy ny anambadian'ny olona ary tsy tian'Andriamanitra ny isarahan'ny olona ao anatin'izany fanambadiana zay fanakambana zany ary sary-piaro amin'izany Andriamanitra ny amin'izany hoe fanambadiana izany ho amin'izay hoe mahatsiaro zany hoe zanak'Andriamanitra no vadiny zany hoe samy zanak'Andriamanitra ny mpivady zay raha teo moa planin'Andriamanitra zany hoe tena hoe samy zanany no mifanambady any amin'ny Korintianina faharoa toko 4 Korintianina faharoa toko 4 7:12 de miresaka ny tompo ny amin'izay hoe tokony ho samy zanak'Andriamanitra olona mitovy zany no ifanambady raha fa samy jenteza moa izy de fa zay ny azy zany fa hoe samy zanak'Andriamanitra no tokony hivady zao mivaka ny teny amin'ny aran'ny tompo Korintianina faharoa toko 4 7:12 aza mety asiana zioga tsy atonona anareo ikambanana amin'ny tsy mino aza mety asiana zioga tsy atonona anareo ikambananareo amin'izany hoe tena tsy atonona tsy mendrika tsy mety amin'ny zanak'Andriamanitra ho amin'ny kristianina ny manambady olona tsy mino ikambana amin'ny tsy mino zany satria mpivady zany ma tsy hita araka ny tenin'Andriamanitra zay mivakitsika teo de hoe olona iray ihany ho nofo iray ihany lasa tena iray ka ao anatin'izay fikambana zay de hoe miray zioga zany ka raha ohatra ka hoe tsy mino ny vadinao de hoe atambatra zioga iray lasa tena iray amin'ny tsy mino zany de lasa sahirana ao anatin'izay zany ny kristianina ka raha ohatra ka hoe mijangajanga mampirafy manitsakitsaka na mitaka ny vadiny fahatanorana ilay jentilisa efa fiainany ane zany efa zany izy ary aminy zany tsy olana fa amin'ny kristianina zany no tsy mety aminy satria tsy zany no sitrapon'Andriamanitra ny amin'ny fiainany satria efa lasa olona vaovao izy de tsy miaina amin'ny fiainana zao tontolo zao tsony fa ny sitrapon'Andriamanitra anao rahany de fantany hoe tsy tokony anao an'izany izy fa ho an'ny zanak'Andriamanitra
aminy zany izay mihitsy no izy tsy olana zany fa mety aminy zany ka raha ohatra zany ka hoe jentilisa ny vady nefa manitsakitsaka mampirafy de efa zay izy inona moa zany no atao de reny efa fampianarana nataontsika teo aloha reny a ataonao a zay hoe iazonana ny tenanao zany a tsy ho simba ao anatin'izay fa hoe miezaka ianao a mba ahatonga azy ahatsiaro saina ao anatin'izay a fiainana ainanao miaraka amin'izay de raha zay ozy izy tsika izy raha ohatra izy ka tsy mino a de zay ny fiainany de zao ny tenin'Andriamanitra amin'ny Korinthianina voalohany toko 7 Korinthianina voalohany a toko 7 miresaka any amin'ny fanambadiana Paoly apôstôly eo a amin'ny andininy 7:10 so mivaky teny amin'ny rahan'ny tompo hoe raha misy vehivavy manambady tsy mino ka mety hitoetra amin'ny alina de aoka tsy ialana izy raha misy vehivavy manambady tsy mino ka mety mitoetra amin'ny aniny lahy de aoka tsy ialana izy zany hoe raha ohatra zany ka tsy mino le vadinao tsy kristianina izy fa jentilisa izy tsy zanak'Andriamanitra izy a ianao nefany a mahatsiaro vohitsakitsaka mahatsiaro tsirarahina mahatsiaro mijaly ao anatin'izay hoe ay le vadinao ka izany de zao ny ten'Andriamanitra hoe aoka tsy ialana raha ohatra ka mbola tsy mandroaka anao izy zany raha tsy mandroaka anao izy alao isaraka tsika efa mandehany ianao alao isaraka fa raha mety mijanonao aminao izy de zany ny ten'Andriamanitra eto hoe aoka tsy ialany izy zany hoe tsy miala zany vehivavy hitsakisany efa andeha hiala fa zay ilay safidy efa natao zany de tsaroana te hitodika ho amin'ny reo rehetra mbola tsy manambady rehetra mbola tokatena zany a na tanora ao anatin'ny fahatanorana de ao anatin'ireny dinihana tsara tsy maimaika tsy hoe misy olona tsara tare tsy hoe misy lehilahy tsara tare na misy vehivavy tsara tare sady bikana na mety hoe manam-bola na mety asa zay mety hoe mahataitra anao aminy amin'ny ity ivelany amin'ny tsanganana zany a na mety ho manam-pahaizana na mety ho zanakam-panan-karena na ininona mety ho ananany kanefa tsy zanak'Andriamanitra izy zay ny tsy ananany tsy zanak'Andriamanitra izy a de aleo misafidy ny tsiditra ikambana zioka am'izay a araka ny tenin'Andriamanitra zany hoe arahantsika mihitsy le planin'Andriamanitra ny amin'ny fanambadiana zany mba hahatonga atsika ilamina rehefa tafiditra ao anatin'izay fanambadiana zay aleo arahana ny tenin'Andriamanitra fa izay no mampilamina atsika fa tsy rehefa mikorotana va hoe hitady an'Andriamanitra Andriamanitra ô fa maninona anao taony an'izao Andriamanitra ô mijaly a jereo te hanaovany ahy ary marina tokoa fa rehefa mieritreritra zay ianao hoe tiana de nanaiky hoe hiditra hifanambady amina olona anankiray nefa ny aty aoriana ianao mahatsiaro hoe toatra ny ataony tsinitsinina to tsy rarahiny to miaraka amina olona maro be izy any ivelan'ny tokantrano any to lasa tsy rahiny ntsony ianao ny zanaka tsy rarahany ntsony tsy karakarainy tsisy malahelo ianao mitomany ianao mitady vonjy ianao marina zany ary zay nitodiana mihitsy ho anareo tanora miaino an'ity fandarany ity mbola tsy miditra anatin'izany tokantrano zany fa mety efa hoe misy olona miaraka aminao ohatrany mahafinaritra anao be tianao be satria ohatrany naneho fitiavana anao tena miseho hoe tena tianao ny tenin'Andriamanitra miteny aminao hoe aoka tsy hanambady tsy mino anao aoka tsy raha izy io ka amin'ny tsy mino anao satria efa fantatr'Andriamanitra no fijalianao anatin'izany de aleo a tsy manohitra an'Andriamanitra nefa rehefa avy eo a hitady vonjy amin'Andriamanitra indray fa ny zavatra azy azo soroana ry tanora ry zandry malala isany zay azo soroana de aleo misoroka toy izay mitsabo izy ny fitenitsika izay aleo misoroka toy izay mitsabo ninenina tsy any aoriana ananatra fa andatsanao tsy any aloha ananatra izy fa andatsanao izy ka aleo zay azo soroana aty aloha de soroana fa
aza taitra ny endrika ivelany, aza taitra mitsanganany, fa eto amin'Andriamanitra na zanak'Andriamanitra azy izy ane mety tsy le anjara tandrify, mety tsy le vady tandrify, fa eto amin'ny tompo izy aloha tompo raha sitrakao, raha iny tokoa lay vadiko de apetrako aminao zany. Raha tsy izy iny mangataka aminao aoka ianao no andrava, aoka ianao mihitsy no hiasa mba haravan'izany. Satria rehefa tia zay mantsy de ohatrany hoe mijaly rehefa misaraka, ohatrany hoe sarahana ao anatin'ilay fitiavana, fankatiavana, de ohatrany hoe maharary, de ohatrany hoe tsy te hisaraka satria mieritreritra hoe fa mifandray satria efa tiako izy. Fa angatao Andriamanitra hanoro lalana anao mihitsy hoe hiteny aminao hoe izy iny na tsy izy iny. Fa rehefa tsy zanak'Andriamanitra aleo tonga de misaraka. Fa na zanak'Andriamanitra azy izy eto amin'ny tompo satria raha iny tokoa le sahaza ho anao de eto amin'ny tompo ny hahatanterahana zany. Rehefa tsy izy iny de aleo Andriamanitra mihitsy no hijery zay hoe hanasarahana anao amin'izany mba tsy hamparary anao eo anatrehan'izay mety hoe fitiavana mety efa nitsiry tany anatinao amina olona anankiray zany. Ataontsika hitodika amin'izany tsika satria tena betsaka loatra ny mitondra fahoriana ao anatin'ny tokantrano amin'izao fotoana izao, satria ohatrany zavatra efa mandeha ho azy amin'ny olona izany hoe mitsangatsanga izany, zany hoe mampirafy zany, zany hoe manitsakitsaka ny vady zany, ohatrany efa mandeha ho azy zany, ohatrany efa tsy mampaninona zany. De ianao zay tsy mahazaka an'izany no ohatrany hoe ianao adaladala, kanefa tsy zany ny sitrak'Andriamanitra ho amin'ny fiainanao. De tsika naraka hira anankiray aloha eritreretantsika an'izany hira anankiray iarahantsika amin'ny STK ny afatra Jesoa tsy manary. Sikiza mampitaly sy mampitanontrikana na koa fatritraky ny tanata tsy sotsy manary le tsy mafona manda momafive zao fiarantsikiza mampitaly sy mampitanotrikana na koa fatritraky ny tanata tsy sotsy manary lay tsy mafona manda tsy sotsy manary lay tsy mafona manda Jesosio Caminate mae Jesosio lewatana na usi uve Sungura nawe jenandalana Atsungana ulua na hajana Jesosio Senara caminate mae Jesosio lewatana na usi uve mety laza anamby anao hoe inona intsony no tokony havelomako fa to olana foana sitraiko amin'ny fiainako mihamaizinamiko ny tany aman-danitra ankehitriny ho anao io indrindra zao io zao ho fampahelezana anao ho azakivy mitraka jereo Jesosy dia mivavah fa izy lay tsy mafona mandao sady mbola hiato anao marobe reo zay manenjika ana miady mafy miasolafakana satria mantsy mandrosatrany ana Jesonao kiady manginano anjarana marobe
reo zay manenjikana miady mafy miasolafakana satria matsy mandrosoatrany ana tsy sonao kiady manginano anjarana tsy sonao kiady manginano anjarana Jesosio se miaraka aminao zay mahay Jesosio eo anjananao tsy hovery tsoranao e renandalana hatsonganay oloa laharana Jesosio se miaraka aminao zay mahay Jesosio eo anjananao tsy hovery tsoranao e renandalana hatsonganay oloa laharana tsoranao e renandalana hatsonganay oloa laharana tsoranao e renandalana utusoa wapitsarana isaorantsika ny STK ny afatra ny amin'izay hira mahafinaritra manambara amintsika fa Jesosy tokoa tsy manary antsika ny olana goavana ankehitriny dia mitombo isa ary lasa sanatry ohatran'ny lamody tsy mahafehtena tsony zany ny olona amin'izao fotoana izao eo anoloana ny fitsangatsangana ary betsaka koa ny vehivavy izay tsy manambady na manambady noho ny amin'ny vola noho ny amin'ny fitiavam-bola noho ny amin'ny mety hoe le fahasarotam-piainana mihitsy koa ngamba sarotra ny fiainana dia tia azo vola dia lasa mitady lehilahy ka na dia vadin'olona aza dia tsy mampaninina azy tsony miaraka aminy satria mitady an'ilay vola any amin'ilay lehilahy izy dia tsy mampaninina amin'ny vehivavy ny miaraka amina lehilahy ino na dia vehivavy mivavaka aza na dia vehivavy zanak'Andriamanitra aza na dia lehilahy zanak'Andriamanitra aza dia lasa miaraka miaraka mijangajanga ivelan'izay tokantrano zay dia lasa lamody zany lasa tsy mahafehtena tsony zany ny olona amin'izao fotoana izao fa tena mamitaka ny vady manetsakitsaka ny vady tsy tahotra an'Andriamanitra itsony tsy menatra ny mpiarabelona itsony fa dia tena lasa atao tsy mampaninina zany hoe fiarahana ivelan'ny tokantrano zany fiarahana amin'ny tsy vady izany ary tena mampalahelo ny zavatra misy amin'kehitriny eo anatrehan'ny zany zavatra zany satria manakorotana tokantrano maro mampitondra fahoriana vehivavy na lehilahy ihany koa mampitondra fahoriana ireo ankizy ao anatin'ny tokantrano fa misy tena efa hoe mandao ny ankohonany mihitsy ao anatin'ny andro maromaro dia efa mananjanaka ny ivelan'ny tokantrano any dia tsy rarahina tsony ilay vady sy ilay zanaka izay fanambadiana izay nentina teo anatrehan'Andriamanitra nao masinina sy ilay noheverina fa tena hoe tiana tamin'izany fotoana ary dia mampalagaga sy mampalahelo hoe ao anatin'izany dia mbola mihevitra fa tia ny vadiny ary tia hitahiry sy azona ny tokantranony ihany ny lehilahy na ny vehivavy miaina amin'izany fiainana zany ankehitriny zany hoe mataony ihany zany ilay fiarahana ivelan'ny tokantrano miaraka amina vehivavy na lehilahy ny ivelan'ny tokantrano izy ary ny tokantranony dia tehiriziny everina hoe ho tehirizina ho tazonina amin'izao ihany dia ao anatin'izany nefany misy betsaka misy tena hoe efa ataon'ny fatoriana fotsiny isa ohatraniny fatoriana sy fisolonan-kanjo ary misy rehefa manana efa zarain'ireo mihitsy ny fitafiany dia any amin'ilay vadikeliny ny fitafiany sasany ary any amin'ny ao amin'ilay vadiny
vady mariaziny sy ray reniny zanany a ny fitafinasa de mivezivezy eo izy a ohatrany efa mandeha ho azy zany a ary tsy te hisaraka amin'ny vadiny izy ary ny tena mahagaga de tsy zakany mihitsy fa tena sary-piaro a ny am'ilay vadiny izy de mampalahelo a fa maro ny tranga ohatran'izany ankehitriny a fa ohatrany to samy amin'ny fiainany fotsiny ny olona de samy miezaka miaina am'izany fiainany zany fotsiny fa rehefa tena dinianao ny fiainan'ny olona de maro fa tena olana goavana hatrehan'ny firenena olana goavana hatrehan'ny fiainana kristianina izany trangan-javatra zany a am'izao fotoana zao inona no atao inona efa nresantsika teto amin'ny fandaharana ny amin'ny hoe raha ohatra ka voafitaka ianao raha ianao zany le vehivavy ka voafitaka ny fitahany vadinao na ianao le lehilahy mety ho vitsy anisa nefa ny lehilahy hoe fitahany vadiny ihany koa ao anatin'izany a tena hoe victime ianao zany hoe tena fitahany vadinao ianao a mety efa taona maro ny ainanao an'izany a na mety hoe efa taona maro ny arahan'le vadinao tamin'olona tany fa ianao tsy nahalala fa vai ianao va nahafantatra efa misy zanany ihany na efa misy olona miaraka aminy ihany efa taona maro de inona no tokony atao efa resantsika hainy hoe tsy miova aloha io a raha tsy misy dingana atao ary zay no amafisiko amintsika hoe tsy zany zavatra zany a de tsy miova io fiainana io a io fiainany vadinao io manao an'izany zavatra zany a de tsy miova zany io raha tsy misy dingana atao ary mbola anteriko na de ohatrany to tsy zakanareo azany le izy a fa any aminao zay mbola mahatsiaro mbola zanak'Andriamanitra mbola esan'ny fanamasina tsy mbola miaina am'izany ianao no afaka hamonjy ny vadinao ary any aminao ny lakile ahafahanao mamonjy an'izany vadinao zany tsy miova io situation misy anao io io toerana misy anao io sy io fiainan'ny vadinao io a raha tsy misy dingana ataonao ary ianao no afaka hanarina ny tokantranonao fa tsy mivadinao zay efa milona ao anatin'ny fotaka efa maty fanahy ka tsy afaka heritreritra ny amin'izay tsy mety ataony ary mino a fa hatramin'izay nahalalànao an'izany de efa betsaka ny teny nataonao nanapotsipotsiranao azy ny tenenanao mafy azy mety hoe nanaovanao teny frantsay hoe chantage tena hoe nanaovanao hoe raha tsy zao de zao raha tsy zao no ataonao de zao mino efa betsaka ny zavatra nataonao ny anavotana n'izany tokantranonao zany fa rehefa tena jerenao hoe inona moa no miova inona ny miova teo anatrehan'izany mety hoe tezitra be ianao mety efa nasika be ianao mety efa nitomany ianao mety efa nitabatabainao izy betsaka mety efa natao fa tsy reny ny vahaolana tsy vahaolana reny fa hoe any aminao ny lakile a de reny fanresantsika tamin'ny fandarany reny hoe ianao a de reny efa nresantsika eny fa apitsika izy amin'ity androany ity ny voalohany inona moa le dingana atao zany voalohany a vavaka mety efa mitena hoe efa mivavaka foana de hoy zany mampahery anao hoe toy izy zany vavaka zany fa Andriamanitra ihany no afaka manova azy Andriamanitra ihany no afaka manova ny olona zay miaina ao anatin'ny aizina Andriamanitra no afaka miasa ao anatiny a ahafahany a miala ao anatin'izany fotaka mandrevo a iainan'izany zao ny ten'Andriamanitra ao amin'ny Jaona 5 filazantsara Jesoa Kristy araka ny Jaona 5 andininy 7:7 mety efa fantatrao ty ten'Andriamanitra ity 5 andininy 7:7 Jesosy namalaka nanao taminy hoe aza mimononmonina ianareo tsy misy olona mahay manantona raha tsy tao amin'ny ray izay naniraka ary izaho anangana azy amin'ny andro farany averiko fakina amin'ny anaran'ny Tompo Jesosy namalaka nanao taminy hoe aza mimononmonina ianareo tsy misy olona mahay manantona
raha tsy tao amindray zay naniraka ary izaho anangana azy amin'ny andro farany. Ny tompo ihany no afaka miasa ao anatiny. Rehefa enony zany antsony tompo zany de miverina ao amin'Andriamanitra. Vavaka ho azy zany no atao, vavaka ho azy satria Andriamanitra no afaka miasa ao anatiny ialany amin'izany fahatara. Isaia 3:7, Isaia 43 andininy 7:10. Isaia 3:7 andininy 7:10. Sovaka ty amin'ny aran'ny tompo, eny hatramin'izany andro izany izao no izy, ary tsy misy maharombaka amin'ny tanako. Miasa ka iza moa no mahasakana izany? Miasa aho ka iza moa no mahasakana izany? Rehefa mivavaka sika, rehefa tonga any amin'Andriamanitra vavakantsika zany, rehefa tonga ny fotoanan'Andriamanitra, toy Andriamanitra hoe miasa ka iza moa no mahasakana izany? Mivavaka sika mba hanovan'Andriamanitra azy, fa Andriamanitra no miantso azy de afaka manantona an'Andriamanitra izy. Raha tsy Andriamanitra mihitsy no miantso azy, mitaona azy, tsy afaka manantona an'Andriamanitra izy. Ary Andriamanitra no hiasa, zany ny teniny hoe miasa ka iza moa no mahasakana izany? Mety hotsika hoe efa ela be tsy miova ntsony io, zay ty fahadalany, misaraka ny mety, leo be za efa taona. Raha miasa ozy ny tompo, iza moa no mahasakana izany? Salamo 7:20. Salamo 7:20 andininy voalohany. Salamo 7:20 andininy voalohany. Raha tsy izaho Jehova no manao ny trano de miasa foana ny mpanao azy. Raha tsy Jehova no miambina ny tanàna de miaritory foana ny mpiambina. Raha tsy Jehova no manao ny trano de miasa foana ny mpanao azy. Raha tsy Jehova no miambina ny tanàna de miaritory foana ny mpiambina. Raha tsy Andriamanitra mihitsy zany no mandray an-tanana an'izany de ninona atao? Inona mety ho ezaka ataonao? De herim-po verimainy zany. Fa raha Andriamanitra no mandray an-tanana, ary zay ny ilanan'le vavaka hoe Andriamanitra apetraka amin'ny tompo mihitsy zany, de aloha miandro sika, miandro tsika. Fa zany te Andriamanitra hoe fa tokony hanafaharetantsika. Rehefa vitantsika ny sitrapon'Andriamanitra, azahoantsika zay valiny zany valim-bavaka zany. Mivavaka de miaina amin'ny sitrapon'Andriamanitra de miandry amin'ny faharetana. Zany no tokony ataontsika zany. Satria mety miteny fa ela be ke zany vavaka e, fa ela be zany niaritra e, hatramin'izao mbola tsy miova foana nge. De izay le hoe ao anatin'izany vavaka zany mivavaha koa anao, anananao faharetana. Mivavaha koa anao mba tsy hiova ianao, mba tsy hoe ho vizaka ianao de miova, tsy hoe io ianao fa tsy anana faharetana ntsony de hiova. Fa tena hoe mila hoentina mbavaka koa ianao, mila vavaka ianao ary mivavaka ho anareo hatrany zahay. Za mivavaka ho anao. Anareo rehetra mikorotana tokantrano, manana vady maditra, de ny tompo mahita fa mivavaka ho anareo, ary nareo mandefa mesazy rehetrarehetra eny mivavaka ho anareo mba ho raisin'ny tompo an-tanana ny fiainanareo, mba ho raisin'ny tompo an-tanana ilay vady miaina ao anatin'ny fahadalàna, ilay vady diso lalana miaina ao anaty. Ozy ny Salamo 50, Salamo 50 andiny voalohany sy ny faharoa hoe amin'ny anaran'ny tompo, niandry de niandry an'i Jehova ary nitodika nitsinjo ahy izy ka nandre ny fitarainako. De napakatra ahy avy tao amin'ny lavaka fandringanana izy eny tamin'ny fotaka mandrevo. Niandry de niandry an'i Jehova ary nitodika nitsinjo ahy izy ka nandre ny fitarainako. Miandry de miandry, hainao dika zany hoe miandry de miandry zany, miandry ampaharetana, tsy hoe niandry an'izao fa tena hoe niandry de niandry. Rehefa fotoana maro ny niandrasanao de tohizo zany fiandrasana zany, fa ho avy ny fotoana itenanao takan'ny mpanao salamo hoe ary nitodika nitsinjo ahy izy ka nandre ny fitarainako. Rehefa tafakatra amin'Andriamanitra ny fitarainanao de hitodika izy
hitodika izy ka hitsinjo anao tokoa ne izy raiso anao zany teny zany fa hitsinjo anao, hitodika hitsinjo anao izy raiso amin'ny finoana zany fa aza kivy aza ketraka ao anatin'ny faharetanao eo am'izay rehetra iaretanao ankehitriny. Salamo 5:7 andiny voalohany. Amin'ny anaran'ny Tompo, Andriamanitra no aro sy hery ho antsika, mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana izy. Andriamanitra no aro sy hery ho antsika, mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana izy. Tena raiso anao zany teny zany, raiso anao zany fa Andriamanitra no aro sy hery ho anao, ketraka ve ny fonao, kivenao. Andriamanitra no aro sy hery ho antsika, mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana izy. Tena mahatsiaro orofy ianao anatin'izany fahorianao zany, tsy lavitra anao ny Tompo, eo akaikinao izy, eo anilanao izy, fihetsehanao izy, mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana izy. Meteza isarangotra aminy, meteza ifikitra aminy, meteza anao ny sitrapony hatrany. Aza miala amin'ny sitrapon'Andriamanitra, aza mety ho fitahan'ny olona, aza mety ho toloran'olona hevitra voana amin'ny sitrapon'Andriamanitra hoe ianao ve hiaritra eo fa mandehana koa manao de am'izay ianao mahazo équilibre, am'izay koa tsy mahazaka izy fa satria ianao tsy manao takan'izany koa. Hevi-diso zany, betsaka ny olona manao hevi-diso eo anoloanany trangan-javatra takan'izao, fa mitoera mandrakariva amin'ny sitrapon'Andriamanitra ianao. Aza miala amin'ny Tompo ianao fa zany ny vahaolanao anao. Aza miala amin'Andriamanitra, aza miala amin'ny sitrapon'Andriamanitra fa hitany mahazo anao. Andraso ny fotoanan'Andriamanitra araka n'ilay salamo vakitsika hoe ny andro dia ny andry an'i Jehovah ary nitodika nitsinjo ahy izy. Vavaka hanovozanao hery matoky an'Andriamanitra, tena fikira amin'Andriamanitra satria raha ianao miova, raha ianao zany miala amin'ny Tompo dia manjary diso lalana koa ianao, dia anaraka amin'ny vatanao diso lalana. Diza-tsoa moa zany ny hamonjy anareo. Raha ianao no tokony ho fesanao am-piatan'Andriamanitra hamonjena ny vatanao, fa mivavaha mba tsy hahatonga anao hiova, mba hahatonga anao tena hoe hitoetra tsara ho vady, na dia eo aza ny zavatra samy hafa zay ataony, ahafahanao manana hery hiatrika ny fiainana hikarakara ny zanakao, ahafahanao manana hery hiatrehana ny asa zay ataonao. Fa rehefa kivy ianao, rehefa ketraka ianao dia tsy mahavita ninninina ianao. Dia tsika naraka hira anankiray irahantsika amin'ny vanilon'ny Martiora, etsotsika reny lehilahy sy vehivavy diso lalany reny raha menao ty fandarany ty ianao. Zanak'Andriamanitra, efa nandray Jesu Kristy ho Tompo sy mpamonjy anao, mihevitra ny tenanao ary resy lahatra fa zanak'Andriamanitra ianao, efa miaina, efa niaina ny fiainan'ny zanak'Andriamanitra, efa nanandrana ny tsiro an'izany miaraka amin'Andriamanitra zany, kanefa solafaka, kanefa lasa tsy nataty ny mena amin'ny raviravy. N'inona mety ho antony nahatonga anao ho tafalatsaka tao anatin'ny fitsangatsangana ka miaraka amina olona hafa ivelan'ny vadinao? Dia ho anao ty iray ty nampitondrain'ny Tompo an'ny fanilon'ny Martiora hoe mody, miantso anao ny Tompo ankehitriny, mody miverena ao amin'i Jesu Kristy ilay efa tianao, rehefa namonjy anao, rehefa nividy anao tamin'ny rany, fa tsy volamena na volafotsy no nanavotana anao tao anatin'ny fanjakan'ny Satana, tao anatin'ny fotaka mandrevo ny ainanao, fa nirason'ny Kristy ilay efa nalatsa ny tony antsiny satria tianao izy. Fanilo Martiora mandrosinareo nda ho ary miaraka amin'ny tira hoe mody. Manao izay ola varena tsy
saitodina sondrina mizavatrava itireno afatroana momba fatatrao ve ny farany lalakale sady ajamakangama olozany zavatritranga Budi kafanyana Niande fatateli Jesuti Nanga kazara Vandau mandende nanga kamuti Budia Jesus yale au paira trani masina Budi kafanyana Niande fatateli Jesuti Nitupatananana kaza Vandau mandenge nana kamuti manao kuray tsy mety mody zao lalanao zao ka hanody omeninao mandrakizay veloany ka mahamay indro ambarako izao jesosy any mitady anao navely azy anao tiany antsoina uraisiny anao raha manoina Budi kafanyana Niande fatateli Jesuti Nitupatananana kaza Vandau mandenge nana kamuti Budia Jesus yale ampahiratrany masina Budi kafanyana Niande fatateli Jesuti Nitupatananana kaza
isaorantsika ny fanilo martura tamin'izay hira mitaona anao iverinao amin'ny tompo zany modi ny galatianina toko fahenina andininy faefatra amby roapolo de mampandiny tena anareo zay efa any Kristy kanefa tsy mahafantatra hoe iza marina moa izy zao mivaka te amin'ny aran'ny tompo galatiana toko fahadimy andininy faefatra amby roapolo fa izay any Kristy Jesosy de efa nanombony nofony mba mifandoriny sy ny filany tamin'ny hazo fijaliana. Fa izay any Kristy Jesosy de efa nanombony nofony mba mifandoriny sy ny filany tamin'ny hazo fijaliana. Raha efa mahatsiaro ho zanak'Andriamanitra ianao, raha efa mahatsiaro fa efa nandray Jesosy Kristy tompo sy mpamonjy ianao, de tadidio fa izay any Kristy de efa nanombony nofo mba mifandoriny sy ny filany zany efa nentina teo ambony hazo fijaliana ny fandorianao ny filana ratsy rehetra efa nombona niaraka tamin'ny Kristy teo amin'ny hazo fijaliana zany. Ary ny tokony atao de ny miverina ao amin'Andriamanitra. Jerevantsika ny Romana toko fahenina manomboka amy andininy voalohany ka andininy fahatelo ambin'ny folo de tena miresaka betsaka ny amin'ny ity hoe ahoana tokoa moa zany, iza tokoa moa ianao zany rehefa zanak'Andriamanitra manao de iza, de ahoana ny tokony ho fiainanao rehefa zanak'Andriamanitra ianao. Andriamanitra tsy te hampahory ianao, tsy te malahelo izy mahitanao mijaly ao anatin'izany geja ataon'ilay ratsy ianao zany. Tevaka itsika ny galatianina toko fahenina antompontsika amin'ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo ambin'ny folo izy vakitsika amin'ny anaran'ny tompo. Inona ary no lazaintsika? Mbola hitoetra amin'ny ota ihany fa isika hitombon'ny fahasoavana? Sanatry izany ataontsika zay efa matiny amin'ny ota ahoana no velona amin'ny ihany. Tsy fantatrareo fa na iza isika no efa natao batisa ao amin'ny Kristy Jesosy de efa natao batisa ao amin'ny fahafatesana. Koa niarana levina tamin'ny batisa ao amin'ny fahafatesana isika mba ho tahaka ny nananganana ny Kristy tamin'ny maty tamin'ny voninahitra ny iray no andehanantsika kosa amin'ny fiainam-baovao. Fa raha nampiraisina tamin'ny endriky ny fahafatesana isika de ho tahaka izany koa amin'ny fitsanganany. Fa fantatsika fa nytoetsika taloha dia niaraka nombona taminy animbana ny tenan'ny ota mba tsy hanompontsika ny ota intsony fa izay efa maty dia afaka amin'ny ota. Ary raha niara-maty tamin'ny Kristy isika dia mino fa hiara-belolaminy koa isika. Ary fantatsika fa rehefa nitsangana tamin'ny maty Kristy dia tsy maty intsony izy, tsy manan-kery amin'ny intsony ny fahafatesana fa ny amin'ny nahafatesany dia maty ny amin'ny ota indray mandeha izy, fa ny amin'ny havelomany kosa dia velona ao amin'Andriamanitra izy. Ary eo ka ho tahaka izany koa ianareo, ka ny tenareo dia ataovy efa maty ny amin'ny ota fa velona ao an'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy. Koa aza avela ny ota hanjaka amin'ny tenareo mety maty anaranareo ny filany. Ary aza manolotra ny momba ny tenareo ho amin'ny ota ho fiadin'ny tsy fahamarinana. Fatoloro ny tenareo an'Andriamanitra toy ny efa maty ny efa velona. Ary momba ny tenareo ho fiadin'ny fahamarinana ho an'Andriamanitra. Zany teny tompo zany de milaza amintsika hoe, mitarika antsika hoe ny ota, ny fahotana zay efa niainana de efa maty ny amin'izany ota izany isika. Ary tsy tokony hiaina amin'ny fahotana intsony isika. Kanefa raha ohatra solafaka ianao, raha diso lalana ianao noho ny amin'ny antony maro samihafa, mety ho maro ny antony nahatonga anao ho latsaka tao anatin'izany. Fa tsy izany antony izany no zava-dehibe, fa ny fahatsapahanao hoe zanak'Andriamanitra ianao. Raha mbola ao anatinao ny fanamasina, raha mbola tsaronao hoe mbola ao anatinao ny fanamasina, de ino zany fanamasina zany? Ino zany fanamasina zany miteny aminao ankehitriny? Raha miaina ao anatin'izany fitsangatsangana zany ianao, raha
manitsakitsaka ny vadinao ianao raha miaina amin'ny fiainana feno ota ianao, eno ny fanamasina zay mipitsika aminao. Aza mijanonao amin'ny misy anao io fa meteza hiala tao anatin'izany fotaka mandrevo zany, fa tianao Jesosy Kristy tompo. Malahelo izy mahita anao, efa nafony ny ainy hamonjena anao, efa novidiny anao. Jereo Jesosy Kristy tianao, efa nafony ny ainy ho anao, anisan'izay tiany anao, anisan'izay novidiny anao, de malahelo izy mahita anao, te hanala anao anatin'izany fahadalanao zany izy, de miverena amin'ny Jesosy Kristy tompo. Jereo ny vadinao, ilay tianao, ilay fanekenao, ilay fananaovanao voady. Jereo izy ankehitriny, jereo ny fitarainany, eno izay tendry rehefa nambarany taminao, anehoany ny alahelony, anehoany ny fahoriany, ilay ireny zanakao. Jereo izy, tsy malahelo azo ianao, fa Jesosy Kristy rehefa mijery anao de honenanao, malahelo izy mahita anao. Anjaranao no mba mitodika any amin'ny fiainanao lasa. Mety hoe tezitra tamin'ny vadinao angambe anao, mety ny zavatra ampalahelo anao angamba nataon'ny vadinao, de natonga anao hoe tafalatsaka tao anatin'izany zavatra zany, tao an'izany fahotana izany, tao an'izany fijangajangana sy fahitsakitsahana zany. Ankehitriny Andriamanitra miteny aminao, miverena ianao, fa raha miverina ianao de ho raisiny ray. Jereo ny tokantranonao, jereo ny voninahitra zay efa nomen'Andriamanitra anao, aza hitsakitsahana zany, aza simbana zany. De fantatrao ve manjo ny zanakao, mo efa mba nodinianao ve manao moa ny fahorian'ny zanakao eo anatrehan'ny zavatra zay ataonao. Betsaka ny zaza mitondra fahoriana, malahelo mahita anao, to tsy mody antranontsony, to tsy mirarahan'ilay vadinao, ilay reniny, malahelo. Tsy voakarakaranao tsony ve ny zanakao, fa variana ny ivelan'ny tokantrano anao. Mety hoe le zanaky ny vadinao indray ve ny lasa karakarainao, le zanaky ny vadikelinao ny ivelan'ny tokantrano. Jereo ny zanakao fa mila anao, mila ny tambotamby avy aminao ny zanakao. To tsy mahazo tambotambo tsony izy ireo, fa mety ho kitakita aza, mety ho fibedesana lava tsy amin'ny antony aza no ataonao azy. Tadidio fa mila anao ny zanakao, mila ny tambotambonao ny zanakao. De ho simbanao ve ny zanakao, ho simbanao ny amin'ny fitiavana fahafinaretana zay mandalo, fitiavan'Andriamanitra anao, lay efa tianao, le efa nividy anao tamin'ny rany ve, de ataonao tsinitsinina, hitsakitsahanao ve zany. Eno ny fanamasina zay miteny aminao. Raha mbola reanao zany fanamasina, raha mbola tsy nitsoan'Andriamanitra taminao zany fanamasina zany, fa zany no zavatra ratsy indrindra. Ary zany no hitalaon'ny olona hoe aza mpanao samy aza manaisotra amin'ny fanahinao amiko, na de eo zany fahadalana. Fa raha mbola renao ny fanamasina mipitsika eo anatinao, mbola fitiavan'Andriamanitra anao zany. Fantatrao ve nanjohan'ny Saoly mpanjaka, rehefa nitsoan'Andriamanitra tao anatiny ny fanahiny, de fanahy ratsy ny tao anatiny, nitafitra tao anatiny, ary nampahory azy. De ianao ve mihevitra hoe afaka miaina an'izao fiainan'izao foany ianao mandrapatapitra ny fofonainao, amitaka ny vadinao, ampijaly ny zanakao, mihevitra anao fa hoe Andriamanitra de ho azonao fitahana tahaka ny olombelona, ka hainao no mety hoe miala tsy ho hitan'ny olona ny amin'ny fahadalana iainanao. De sy hevitra ianao, fa jereo ny fitiavan'Andriamanitra anao, antsoanao zao atao zao. Raha miaino nyty onjam-pelo de vaovao mahasoa ianao, raha mianjo fandalana iray vatsy iray zao de Andriamanitra miteny aminao fa tianao izy, malahelo anao, honenanao izy, ary miantso anao miverena ianao. Fa raha miverina ianao izy de ho raisiko indray. Miverena amin'ny tompo, miverena amin'ny vadinao, manapa-hevitra amin'ity androany ity, amin'ny fotoana izay andrenesanao an'izao, antso ny tompo aminao zao, tapao ny hevitrao. Aza mieritreritra ny de ahoana zany ny toyany, de ahoana zany, fa tsy fantatrao ve fa mampitondra fahoriana olona maro ianao, mampijaly ny vadinao ianao, mampijaly ny zanakao ianao.
ary ny valiny zao de Andriamanitra ny mahalala natao aminao raha tsy miverina amin'ny tompo ianao fa miverena amin'ny tompo fatianao izy. Afaka manadio anao ho afaka amin'io tsy fahamarinanao sy ny fahotanao rehetrarehetra io izy rehefa manaiky ianao androany hoe tompo fona aminao any amin'izay fahatalako rehetra, hiverina aminao anjaran'ny tompo mandamina ny sisa rehetra. Fa ny andrasan'ny tompo aminao androany de faresen-dahatra, fanapahan-kevitra. Fa manomboka amin'ity androany ity, amin'ity minitra sy ora ity de ho atsahatra ao ny fiarahanao amin'ny vehivavy ivelan'ny tokantranonao na fiarahanao amin'ny lehilahy ivelan'ny tokantranonao raha vehivavy ianao. Fa mahasoa anao zany fa tsy mahita fiainana ianao, tsy mahita fiadanana ianao amin'ny eo ataonao io, fa fahoriana no hitanao. Fa finaretana mety ho azonao, fa fahoriana no iainanao. Satana no mangeja anao, andevo ny fahotana ianao. Fa izay maharesy ny olona no mahandevo azo ny tenin'Andriamanitra. Andevo ny fahotana ianao, andevo ny fitsangatsangana ianao de zany ve de ianao ve de anaiko andevo ny filany nofo. Fa Andriamanitra efa namonjy, raha zanak'Andriamanitra ianao de efa namonjy anao Andriamanitra, efa navotana ianao de miverena aminy. Fefa nanavitra anao izy, tianao izy. Mino aho fa raha mbola ao anatinao ny fanamasina de miteny ao anatinao, mandresy lahatra anao de aza anaovana odiana, anaovana fotsy marenina zany, fa enoy zany de manapa-hevitra amin'ity androany ity. Hivavaka sika. Andriamanitra rainay, Andriamanitra tianay loatra ianao, tianao ny zanakao, ary zany ny teninao hoe tsisy arombaka zay am-pelantananao. Hitanao Andriamanitra ny ireo olona zay efa nanaiky ianao tompo sy mpamonjy azy, solafaka diso lalana ka niala tamin'ny sitraponao, lasa andevon'ny ota, andevon'ny fitsangatsangana satria nanaiky ho resiny zany. Tsy fantarao zay mety ho antony Andriamanitra na tonga azo tafalatsaka tao anatin'izany. Miasao anatiny ianao, ianao no afaka manova olona Andriamanitra de mangataka aminao zay. Jereo ny fahorian'ireo vehivavy sy lehilahy zay hitsakitsahany vadiny, mitondra fahoriana, malahelo, mifika ranomaso ao anatin'ny fijaliana no ny anaovan'ny vadiny azy. Tompo, jereo ny fitarainan'izy ireo aminao de ianao ny asa sy anova an'izay rehetra diso lalana, ho an'izay rehetra solafaka teo amin'izay efa nitoerany taloha. Vonjeo Andriamanitra ao ny zanakao, aza velanao hijaly ao anatin'ny fahoriana, andevoziny Satana ao anatin'ny fitsangatsangana, fa ianao namonjy azy, ampahirezo rehetra rehetra voafitaka no fitahan'ny vadiny, malahelo, mitomany. Andriamanitra vonjeo izy ireo, de vonjeo ny zanakao, miverina aminao indray, fa tsy sitraka ao ny hafatesany ratsy fanahy, fa ny alany amin'ny elony mba ho vonjeny izy. De matoky izay fa hiasa ianao, ary marino ny teninao hoe raha ianao no miasa, iza moa no asakana anao. De ho voninahitra ao zay rehetrarehetra miverina aminao amin'ity androany ity, tapa-kevitra fa misy fifaliana be amin'ny anjely any an-danitra raha misy mpanota ray izay mibebaka. Ampitoero amin'ny tokantrano rehetrarehetra kosa Andriamanitra ao, mandray amin'ity onjam-peo ty ny fiadananao. Misaotra Tompo amin'ny anaran'i Jesoa Kristy, ilay fatianay, ilay fanafoy ny ainy nandasaka ny rano domana azy fijaliana, anavotra anay. Misaotra Tompo, amen. De izay indray no fandarantsika tamin'ity androany ity, matokontsika fa Andriamanitra hiasa, iaino ny fitaraina ny olom-boafidiny ka tsy hitarehetrehitra tokoa, amaly vavaka. De misaotra anao nanaraka ny fandarana
Vetanany tompo ao amin'ny tokantranonao. Laharany fifandraisantsika moa indro atolotranao Eliva Razafy Manantsoa, fandarana iray vatsy iray aina. Laharany Airtel 033 14 081 43. Ny Telma kosa 034 80 747 60. Ary ny Orange 032 46 726 71. Fitanany tompony amintsika rehetra mandra-piona daholy. Fandaharana iray vatsy iray aina. Fandaharana iray vatsy iray aina. Iarahanao amin'ny mpanompon'Andriamanitra Eliva Razafy Manantsoa. Isaky ny zoma amin'ny 4 ora sy fahefany ka hatramin'ny 5 ora sy fahefany eto amin'ny radio Vaovao Mahasoa.